ampifaliana mandrakariva ryavana malala no fionana toy zao azontsika mifampahely miainy ny tenin'andriamanitra manaraka mofiaina koa amin'ity andro meny tomponao ty ho aminao reny ny fahasoavana sy fiadanana avy amin'ny ankehitriny sy taloha ary ho avy ary avy amin'ny fanafito eo anolohan'ny seza fiandrianana ary avy amin'ny Jesosy Kristy fa olombelona marina salama toa amin'ny maty ary lehibe amin'ny mpanjaka ny tany. Amen. Sabotsy 7 aprily 2022 ibanjinantsika lehevitra manao hoe manazava mpino ny tompo. Andeha ry havana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Halleluia! Mideranjo Jehova fa tsara izy, fa mandrakizay fa mindrampony. Iza no malaza ny asa lehibe ataon'i Jehova na mahatonona ny fidarana azy rehetra, sambatra izay mitandrina ny mety ka manao ny marina mandrakariva. Jehova, tsarovo araka fakasano ny olonao, vangeo amin'ny famonjenao aho. Ahitako ny soa azo ny voafidinao, ifalika amin'ny fifalifirana ianao, iraviravoko miaraka amin'ny lovanao. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitro, Andriamanitra mazava ianao ary mampiaina ny olonao anatin'ny mazava. Mankalaza sy midera me voninahitra narinao masina izay no izany famondram-ponao izany, izany fitiavanao anay izany. Tompo, mahatsiaro teny izay fampanota, ko mandaliko enatrehanao, miaiky ny fahadisoanay, mamindrafo aminay ary mamela ny erikay. Fa namasino, midira, manjakaty anatinay amin'ny fianona ny teninao, ka namafisa anay, hiavozanay amin'ny finoananao.
minaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay ilay tomponay novanaiza mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'teny ity ravana malala dia hitanao amin'ny epistily ho an'ny Hebreo. Hebreo 12 ny 7 hatramin'ny 11. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Fa maizana no antony aretanareo. Andriamanitra mitondra anareo tahaka ny zanaka. Fa aiza moa izay zanaka tsy fahaizindrainy? Fa raha tsy fahaizina tahaka nitondrana azy rehetra ianareo dia zazasary fa tsy zanaka. Ary koa isika dia nahana ny ray ny nofontsika ho mpanafay antsika ka efa nanaja azy. Tsy mainka avany anekentsika ny ray ny fanahy ka ho velona isika. Fa ireny dia nanao izay ahafay antsika tamin'ny andro vitsy araka izay sitrapony. Fa izy kosa dia niasoa mba handraisantsika ny fahamasinana. Fa ny famaizana rehetra dia tsy mba tao mahafaly andro anaovana fa mampahory. Fa rehefa afaka izany dia vao mitondra ny vokatry ny fahamarinana hiadanana ho an'izay nanaovana azy izy. Amen. Ray masino manamasinana ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala ho aminao trano ny fiadana avy amin'i Jesosy Kristy, ilay tsy mafoy ianao, ilay tia anao. Ny ofinaina norenisika teo ravana Hebreo 12:7-12 dia izao: anatra ampatanjaka ny sainy malemy finoana sy ampaharitra azy. Ka dia izao mitondra fahazavan-tsaina ny famaizana amin'ny mahazanaka. Zany amin'ny mahazanaka. Fa raha tsy fahaizina tahaka nitondrana azy rehetra ianareo dia zazasary fa tsy zanaka. Ao ambadiky ny famaizana dia misy fitiavana. Ny fanekena izay rehetra sitrapon'ny ankizy tanora dia tsy mitondra soa azy. Mitondra fahazavan-tsaina ny famaizana. Anekentsika ny ray ny fanahy. Anekentsika ny ray ny fanahy. Tsy mainka avany anekentsika ny ray ny fanahy fa ho velona isika. Rehefa nahazo famaizana avy amin'ny ray ny nofontsika isika dia fanajana azy naseho antsika avy eo. Toy izany koa vao mainka mitohy ny fanekentsika ny ray any ambony aorian'ireo toe-javatra samihafa hiaretantsika. Izay ilay tsy toa mahefa ny zavatra rehetra. Izao koa ny hafatra fahatelo, mahasoa. Ny mitondra fahazavan-tsaina ny famaizana. Mahasoa zany. Fa ireny dia nanao izay mahafay antsika, fa izy kosa dia niasoa ny 9. Ny fikatsahana izay mahasoa ny mpanompony ny fikasan'ny tompo rehefa mampandalo antsika ireo fiafiny, fiaretana, fananarana izy. Miara-miasa soa ireny ho an'izay tian'Andriamanitra. Andraisantsika ny fahamasinana, mitomba amin'ny fahamatorana ny zanaka izay mandray ampitiavana ny fananarana avy amin'ny ray, fankatoavana mpanajana sy amin'ny finoana, manoka tena hankatony sitrapony tompo ny meny. Izao koa ravana nafatra amenantsika hiadanana ho an'izay nanaovana azy ny mitondra fahazavan-tsaina ny amin'ny famaizana. Hiadanana ho amin'izay nanaovana azy. Mitondra vokatry ny fahamarinana hiadanana ho an'izay nanaovana azy izy ny 9. Izay tena mandray ampitiavana ny famaizana sy ny fananarana dia tsara fiafara, mandroso sady manana ho avo mamirapiratra. Sainy izany ravana, sainy izany. Dia n'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Dia vavaka isika. Tompo, misaotra ny ofinaina nomenao izay manambara fa mitondra fahazavan-tsaina ny famaizana amin'ny mahazanaka ka andraisana fahamasinana amin'ny farany. Tompo, manontena ho anao izay ary manavao ihany koa miaraka aminao ilay mazava amin'ny androm-piainana rehetra. Dia tao io ny faharoan-tenanay ho anao amin'ny fiainana ny didiny menao anay. Tompo, vonjeo ny firenenay, iasao ny nosonay, tao ireo manandraikitra amin'ny fitsaboana ka hositranonao ireo marary, amparezinao ireo manamanjo, anohanao ireo marivotsikolona ihany koa, ary aminjenao ireo mahatra sahirana. Tao io ny asa sy ny fiazakazahanay, ny fianarana, fikasana tsara rehetra. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpanavitra anay, ilay fanitsangana tamin'ny maty, ary nampiandrany koa ny vavaka manao hoe: Ranay eo izay ny an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho taky ny an-danitra. Eo ny anio izy anona sahaza ao anay, ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafana amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Ho tanteraka aminao ny hitsodrana tolotra anaran'i Jesosy Kristy. Hitanao anie ny tompoka ambinina soa salama amin'ny zavatra rehetra ny ianao.
tahaka nanambinana ny fanahinao ihany. Amen. Dia n'Andriamanitra ery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.